Fahafahana fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo aminao sy ny ankohonanao. Tezara sakafom-panahy amintsika momba ny hoe fanompoana an'Andriamanitra. Nefa mialohan'izay tsika dia indao isika hiaraka hivavaka. Ry Jehovah rainay io, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo ianao. Misaotra anao izay ny fotoana nomenao anay izay ahafahanay fampizara ny teninao. Mitenena fa nay masino fa vonina heno anao izahay. Torotoro ny fonay ho tanolona ka niriny teninao. Misaotra ray masino. Amen. Iny ary resakitsika momba ny hoe fanompoana. Ny atao hoe fanompoana misy karazany maro ny atao hoe fanompoana an'Andriamanitra. Ao no inona ny atao hoe fanompoana, inona ny vokatry ny fanompoana, inona ny tombontsoa azo amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Amaky tena vetrantsika ato amin'ny Exodosy 10 dia ny 17 izay mivarito izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary hoy ny mpanompo ny Farao taminy mandra-pahoviana no fandringanana amintsika iny lehilahy iny, alefaso ireo olona ireo hanompan'i Jehovah Andriamanitra, tsy mbola fantatrareo fa simba Ezipta. Dia nisy nampiverina ny Mosesy sy Arona ka amin'ny Farao indray, ary hoy izy taminy mandehana manompoan Jehovah Andriamanitra reo, nefa izavo moa no handeha. Ary hoy Mosesy, ny tanora sy ny antitra aminay no hoentinay handeha, ary ny zanakalahy sy ny zanakavavy sy ny ondry manosinay ary ny ombinay ho entinay handeha, fa hisy andro firavoravoana ho an'i Jehovah. Teto fantatsika tsara ny tantarany ato amin'ny Exodosy 10. Teto dia nikejain'ny Farao ny zanak'Israely tsy hanompo an'Andriamanitra. Nefa dia tena zava-dehibe izany hoe fanompoana an'Andriamanitra izany. Dia teto nefa tsy navelany handeha hanompo an'Andriamanitra. Nisy zavatra maro nataon'Andriamanitra ny sesy nahazo ny Farao satria ny rahan'Andriamanitra Mosesy hangataka moramora any zanak'Israely teo an-tanan'i Mosesy, teo an-tanan'i Farao. Tsy navelavelany mihitsy anefa izany, tsy nanaiky hatramin'ny farany izy. Dia nisy zavatra nataon'Andriamanitra nahazo azy foana. Efa vony zanany ety amin'ny farany, voaresy lahatra izy. Handefandreo zanak'Israely ireo hanompo an'Andriamanitra. Nefa nivavaka foana Mosesy, nangataka, nitalao teny aminy, fa tsy nanaiky izy. Ny zavatra nahazo azy amin'izay, teo ny zavatra maro, ny rano nivadika rà, nasiana fandriganana maro tao Ezipta, potika mihitsy Ezipta, rava Ezipta. Noho n'inona tsy navelan'ny Farao nanompo an'Andriamanitra ny zanak'Israely. Amin'ny fotoana amin'izay resy lahatra izy, satria vony zanany, nataon'Andriamanitra narary ny zanany, dia nalefany, dia mbola nanontany izy hoe izavo Mosesy no handeha aminareo. Dia namaly Mosesy hoe ny rehetra dia mandeha daholo, na ny antitra na ny tanora na ny lehilahy na ny vehivavy, eny hatramin'ny indray manosiny ary. Dia hoentina satria hanompo an'Andriamanitra, misy andro firavoravoana hozy izy, dia amin'ny alalandreo no iravoravoana an'Andriamanitra. Ianao mety hoe miasa ianao, tsy avelan'io mpampiasa anao io hanompo an'Andriamanitra ianao. Na zanaka ianao tsy avelan'ny ray aman-dreny hanompo an'Andriamanitra. Raha vehivavy ianao tsy avelan'ny vadinao ianao hanompo an'Andriamanitra. Amin'ny fotoana asian'Andriamanitra zavatra mahazo azy, avelan'Andriamanitra, avelan'ireo olona ireo hanompo an'Andriamanitra ianao. Zava-dehibe tokoa nefa ny fanompoana an'Andriamanitra, tena zava-dehibe. Zava-dehibe. Inona moa ny atao hoe manompo an'Andriamanitra? Ny atao hoe manompo an'Andriamanitra dia manao asa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Na mamafa trano ianao, tsy voatery akory ny hoe pasteur ihany no atao hoe manompo an'Andriamanitra, fa enina dia sécurité ianao, mpanisa olona anaty fiangonana ianao, mpamafa trano ianao, mpihira louange ianao, diakona ianao, diakona ianao, loholona ianao, fanompoana an'Andriamanitra avokoa izany rehetra izany. Na akao ianao anaty fiangonana, fanompoana an'Andriamanitra avokoa izany rehetra izany. Ny asa atao amin'ny fo dia azahoana valim-potia. Ianao rehefa ataonao amin'ny fonao io asa fanompoana ataonao an'Andriamanitra io, azahoana valim-potia lehibe io.
Ny vokatra azo amin'ny fanompoana dia voalohany indrindra mahaela velona ny fanompoanan'Andriamanitra. Hitantsika angamba ireny mpanompon'Andriamanitra tena efa hitanao hoe fa antitra ireny, fa manompo an'Andriamanitra ireny. Dia azahoana fanasitranana ihany koa. Hitantsika ilay vehivavy hitanareo ilay niondrika nandritry ny 4 taona na mpahoriana dia voly nandritry ny 4 taona moa izy, fa tonga foana izy teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Tamin'ny farany izy dia nisotrahan'i Jesosy. Azahoana fanasitranana ihany koa izany ny fanomponan'Andriamanitra. Betsaka ny vokatra azo amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Eny valy lehibe izay miandry ianao any an-danitra, vokatra ny fanomponan'Andriamanitra. Manompo ianao ny Andriamanitra dia mbola velona, malemy ary. Reny kilemena tsy afaka mandeha mitory filazantsara reny. Ianao nefa nomen'Andriamanitra vatana afaka hanompo an'Andriamanitra, nomen'Andriamanitra tanana sy tongotra ianao, tsy nataon'Andriamanitra malemy ianao, afaka mandeha mitory filazantsara tsara izany. Reny mona reny tsy afaka mitory momba an'i Jesosy amin'ny alalan'ny vavany reny, fa ianao nomen'Andriamanitra vavy, ianao miteny, ianao afaka milaza tsara ny momba an'Andriamanitra, filazantsara an'Andriamanitra, fanomponan'Andriamanitra ihany koa izany. Nomen'Andriamanitra saina ianao, nomen'Andriamanitra maso ianao, ahafahanao mamaky an'io Baiboly io mitory amin'ny hafa, dia efa asa fanompoana izany. Nomen'Andriamanitra fahafahana ianao, tombonandro ianao, afaka manompo an'Andriamanitra, dia araroty izany. Fa aza miandry zavatra mitranga, io olona afaka hanompo eo am-pelantananao, petraka Andriamanitra eo am-pelantananao, afaka hanompo nefa tsy avelanao hanompo. Libereo izy hanompo an'Andriamanitra, fandrao azo anao na azo amin'ny Farao. Efa potika ny Ezipta, voaresy lahatra, efa simba Ezipta, voaresy lahatra andefa ny zanak'Israely, andeha hanompo an'Andriamanitra. Teny tsotrany natao Mosesy amin'ny Farao fa tsy norarainy izany, tsy norarainy Farao izany. Fa amin'ny farany izy jerentsika ery amin'ny 10 aminaran'i Jesosy hatrany hoe fa hoy Farao taminy, aoka ombanareo ihany anie Jehovah ary ny zanakareo madinika ao, mitandremo fa misy ratsy eo alohanareo. Nitsofondrany ihany ny zanak'Israely handeha, dia mitandremo izy fa misy ratsy eo alohanareo. Aza miandry zavatra mitranga be vao andeha hanompo an'Andriamanitra. Aza miandry fahaizan'Andriamanitra re ianareo izay mitazona an'io olona eo am-pelantananareo tokony hanompo an'Andriamanitra, vao resy lahatra hoe andeha alefako hanompo an'Andriamanitra ihany. Aza miandry zavatra efa potika sy rafa vao liberena hoe andeha hanompo an'Andriamanitra ny olona anankiray. Avelao hanompo an'Andriamanitra izy. Manompo an'Andriamanitra dia mbola velonainy, fa valim-potingeza-be ho antsika miandry any an-danitra any ho an'ny olona anankiray izay manompo an'Andriamanitra, ny satro-boninahitra lehibe izay miandry anao. Ohatran'i Jesosy Kristy izay nosatrohan-tsilo fa avy eo satroka satro-boninahitra, koraona hozy izy ny vazaha. Ohatran'ny olona anankiray rehefa hanao mariazy, tsy vorotra akanjo anaovany isan'andro eo foana akory ny andeha hoentiny iseho amin'ilay vadiny, hoentiny eo anatrehan'Andriamanitra ny fanambadiana. Efa mivoatra moa izao ny teknôlôjia, mivoatra izao ny fiainana, dia misy an'iny koraona iny. Nefa taloha tsy mahazo misatroka koraona ny olona raha tsy mpanjaka. Fa amin'izao efa nasiany ireny, tsy volamena izy ireny, eny afaka misatro-bolamena ihany koa, fa tsy volamena izy ireny, fa natao hanome endrika tsara an'ilay tovovavy ho ampiakarina. Ianao io koa hisatro-boninahitra ianao, satria tonga ny fotoana ampiakarany Jehovah antsika, ampiakaran'ilay fiangonana, dia ilay sakaizany tsy izy izany fa izao sy anao. Ampiakariny Jehovah izao sy anao dia ny vokatra ny satro-boninahitra ho satrohanao dia ny vokatry ny asa fanompoana vita tetỳ ambony tany. Mandehana hozy izy torio amin'ny olombelona rehetra filazantsara. Asa fanompoana izany, manompo an'i Jehovah Andriamanitra reo, manompo an'Andriamanitra. Aza kejaina io zanakao io, aza kejaina io vadinao io, aza kejaina io iray-tampo aminao io, aza kejaina io ray aman-dreninao io. Avelao izy hanompo an'Andriamanitra. Raha mampiasa olona ianao, ajao fanompoana. Raha tokony hivavaka izy ny alahady, aza kejainao, fa na raha antsika hoe miasa foana ianao ka libereo izy hanompo. Misy mpampiasa tena hoe avelany mikarakara sakafo ny ao an-tokantrano ilay ankizy,
ny lahady fa izy nefa mandeha manompo an'Andriamanitra dia ilay zaza tsy afaka manompo eny na andavanandro ary fa amin'ny fotoana avelao hanompo an'Andriamanitra ny ankizy miasa ao aminao fa aza-ketsahinao hanompo anao foana misy fetra ny fanompoana olombelona. 70 taona moa ireo zanak'Israely ireo nanompo amin'ny Farao, nanao izay zavatra lazain'ny Farao fa tamin'ny farany niady hatramin'ny farany Mosesy. Libereo amin'izay ny oloko andeha hanompo an'Andriamanitra. Libereo ny olon'Andriamanitra hanompo azy, tsy olonao io na mipetraka ao aminao tsy anao io olona io, any Jehovah Andriamanitra io. Avelao hanompo an'Andriamanitra ny olona anankiray raha ao aminao. Ajao ny fanompoana satria izy manaja ny fanompoanao. Libereo ny olona hanompo an'Andriamanitra ary ianao ihany koa manompo ianao an'Andriamanitra teny mbola velona. Verena ianao manompo, eny mety raraka ianao tao anatin'izany. Andriamanitra ny fahafahana anao. Aza andrasana ady be vao manaiky hoe ndana ary manompo fa amin'ny fo alefasy ny oloko hanompo an'i Jehovah ozy ny tenin'Andriamanitra. Mino fa nahery ianao tao anatin'izay. Taontsika hivavaka. Ry Jehovah rainay io, misaotra anao izay mitsy androany ity raha nomena fotoana afaka nandre ny teninao. Mino fa manomboka androany izay dia anao asa fanompoana amin'ny fonay satria izay manao amin'ny fo no ahita fity. Mino fa andray valim-pity aminao anereo izay manompo ary verina fanompoana anao aneny tsirairay avy. Makasitraka Jesosy. Aleluia. Amen. Eny ary samita in Jesosy tsika rehetra. Fanompoana n'Andriamanitra tsaiky antsoato izany. Fanompoana n'Andriamanitra rehefa tonga ny fotoana eo an-trany. Fanompoana n'Andriamanitra, fanompoana n'Andriamanitra tsy akanerindery izany. Tsy mila tsaratsara sy bika. Fanompoana n'Andriamanitra aza tao fahazarana be. Fanompoana n'Andriamanitra tsy mila vola sy arena. Fanompoana n'Andriamanitra zay manolotra fo ihany ekena. Tsy hoentina mirearea. Ny fanompoana n'Andriamanitra mila fandeferana be. Ny fanompoana n'Andriamanitra be fankatanahy. Ny fanompoana n'Andriamanitra atsoy Jesosy dia horesina Satana. Ny fanompoana an'Andriamanitra, ny fanompoana an'Andriamanitra tsy hoentina mirearea. Fanompoana an'Andriamanitra atsoy Jesosy dia horesina Satana. Ny fanompoana an'Andriamanitra atsoy Jesosy dia horesina Satana.